Araky ny ahitantsika azy an-tsara izao dia vahiny ny vaovao an-tsara eto anivon'ny télévision malagasy ny avy eo anivo ny APMF na ny agence portuaire maritime et fluviale izy io dia misahana manokana momba ny asa na famovozana ny an-dranomasina ao anatin'izany ihany koa ny tatsambo izay tena manao an'izay asa izay fantaniko avy hatrany dia ny hoe ny asan'ny tatsambo manahoana zany asan'ny tatsambo izany ary tao ao zay dia re ihany koa fa misy ny karazana fisolokina amin'ny asan'ny tatsambo ity eo nareo eo anivon'ny APMF ilazany zavatra marina misy momba izay asan'ny tatsambo izay. Marina tokoa Andriamantoa tany fa na be resaka tokoa tao ao ny momba ny asan'ny tatsambo. Tao anatin'izany dia nisy ireo olona izay azo lazaina hoe misoloky ka milaza fa mahavita mikarakara ny taratasin'ny tatsambo avy hatrany ary koa mahavita koa mahita asa ho an'izy ireo. Kanefa zay zavatra zay nefa dia ohatrany tsy dia mitombona loatra fa fomba mamoetra izy ny fitenena entina angalana ny volan'ny tatsambo ihany. Ka manoloana an'izay toy zavatra zay dia mahatsiaro manana andraikitra ny APMF mba hanazava ny mombamomba ny fahatongavana amin'ny asan'ny tatsambo, ny fomba ahitana asa sy ny fahazahoana ireo mari-pahaizana na ireo taratasy rehetra ahafahan'ny tatsambo miasa. Ka ao anatin'izany zany dia horesantsika eto zay omeko ny namako ato ny momba ny fampiofanana sy ny fandraisana ny tatsambo iasa ary koa ny fanomezana ireo antoto taratasy mari-pahaizana ho anazy ireo. Tonga dia zay ngamba no valiana avy hatrany satria hoe raha te ho tatsambo ny olona iray inona ny lalana tokony alehany ahafahany atongavany amin'izay mahatatsambo azy zay. Raha te ho tatsambo zany ny olona anankiray dia lalana anankiroa no azo idirana. Ny iray zany dia lalana miditra makany amin'ilay hoe manamboninahitra ary ny lalana anankiray dia miditra any amin'ilay hoe tatsambo tsotra na marin subalterne ngany no azo ilazana azy. Ny manamboninahitra dia tsy maintsy manao concours izy ary voaray ara-dalàna amina concours national fananana eto Madagasikara io dia anarana ao Mahajanga ao amin'ny Neman Mahajanga. Ny marin tsotra kosa na marin subalterne dia misy lalana anankiroa ihany reny azy. Misy zany ilay manao fiofanana aloha dia misy ilay tonga dia mitady asa mandeha miasa eny ambony sambo aloha dia miverina miofana. Na zany na zany ny fiofanana atao dia ilay fiofanana manaraka ny fenitra iraisam-pirenena azahoana ny taratasy ara-dalàna. Zay zany ny lalana tsy maintsy arahan'ireo olona ireo. Taratasy ara-dalàna inona zay taratasy? Ny taratasy ara-dalàna dia mizara anankiroa. Ny anankiray dia ilay atao hoe mari-pahaizana na ny hoe ny certificat de compétence zany hoe taratasy milaza fa mahay an'ilay asa anankiray ilay olona. Ary ny taratasy anankiray izay isan'ny lehibe ihany koa dia ilay taratasy izay nentiko eto livret professionnel de marin zany hoe olona mahazo an'ity taratasy ty ara-dalàna izy zany rehefa avy mikarakara ny taratasy rehefa manana ny mari-pahaizana na vita ny lalana rehetra dingana tokony nolalofana azahoana n'ilay taratasy. Zay tsy maintsy ananany voatafiditra hiasa amin'ny sambo izy. Zany hoe ty taratasy ty ampiasainy amin'ny asany andavanandro. Taratasy entin'ny miasa misy ty taratasy asehoko ty. Raha misy izay fisolokiana zay inona ny tena andraikitra ny APMF inona ihany koa no mety fanarahana an'izay mety nanao amin'izay fisolokiana eo anivony ty asany mahatatsambo iteny. Raha misy moa ny fisolokiana dia mazava ho avy fa araky ny lalàna dia tokony ho enjena izy ireny. Satria raha ny azahoanao ny fiainanao amin'ny alalan'ny zavatra tsy mety dia everina fa tsy ara-dalàna zay. Ka manoloana an'izay zany dia manenjika ary mitory ny APMF raha misy ny fisolokiana voamaripototra mikasika ny fanaovana ny asan'ny tatsambo. Amafisina zany fa ny APMF irery ihany no mamoaka ny taratasy na ny certificat de compétence zany hoe le taratasy filazana fa mahay le olona na ity boky ity zany dia ny APMF ihany no mamoaka azy. Ary ny tena isan'ny taritana ny sain'ny olona sy entina ny tanan'ny olona dia hoe mba tsy handeha any amina intermédiaire na handeha amina olona hafa any ambadika any fa anatona avy hatrany ny bureau-ny APMF any amin'ny toerana izay misy azy maka ny atao hoe ny torolalana rehetrarehetra ilaina. Ampahafantarina fa ny APMF tsy mampiditra ny tatsambo iasa. Ireo toeram-panofanana izay namena lalana mpianatra tsy mampiditra ny marin iasa fa manofana fotsiny fa ny olona tompontsambo sy ny kompania izay misy ihany koa moa ilay hoe manao recrutement sy placement zany izay agréé ireny no ahafahan'ny olona mandeha mitady ny asa. Dia isaoranareo amin'rahalany tondra izay fanazavana izay nona angamba fa tody any amintsika ny tokantrano any ny afatra ary tokony hitandriny sika ao anatin'izay asa mahatatsambo izay satria misy ny mety manararaotra ka hisy loky ianareo ao anatin'ny fanovaholana iray dia manatona ny APMF ihany.